Saloim-paindrena. Saloim-paindrena. Fandaharana ranao isa-maraina eto amin'ny ASM radio. Ny alatsinainy hatramin'ny zoma amin'ny 10 sasany maraina ary ny asabotsy sy ny alahady amin'ny 10 maraina. Saloim-paindrena iarahana amin'ny Eranefson. Fiadanana ho anao dia falondrairiavana miarabantsika amin'ny alalan'izao onjam-peo izao ary dia maniry ny fiasan'ny fanahy masina ao anatin'izao fandaharana izao. Hivavaka isika. Ry Jesosy tomponay eo, miantso an'Andriamanitra ray amin'ny alalanao tokoa izay, ka dia manatona ampanetretena sy ampasahiana ny fiandriananao. Jesosy eo, misaotrany amin'ny tombonandro, misaotrany amin'ny famindrapo, misaotrany amin'ny fahasoavana izay nandrakotra ny fiainanay. Ankehitriny izay dia mametraka ampelantananao izao fandaharana izao. Miasa ianao Jesosy, amin'ny alalan'ny fanahy masina ampahery, ampitombo, hanazava ho voninahitry ny anaranao. Amen. Rehefa tonga ny fahavalo manafika firenena anankiray, dia tsy maintsy mitsangana ny lehilahy, indrindra fa ny miaramila. Ary tsy ampy aza ny miaramila dia mety ho avy koa ireo vatan-dehilahy rehetra izay afaka mitambasy. Zany zavatra zany nitranga tamin'ny andron'ny Saoly mpanjaka ry havana. Mbola tsy tena mpanjaka izy tamin'izany fa vao atsangana ho mpanjaka. Tonga ny fahavalo, antsoina hoe Nahasy Amona, avy amin'ny taranika Amona zany na Nahasy Amonita. Dia tonga dia nibotsibotsina be ny ilazantsika azy. Nandrahona be mihitsy hoe tena andevoziko nareo, reseko ianareo, tsisy avonjy ianareo. Betsaka ihany moa ny fahavalo manoatra an'izany. Ary tamin'izay fotoan'izay dia reny Saoly zany zavatra zany. Tamin'izany izy mbola tsy tena mpanjaka fa efa natsoina ho mpanjaka. Efa voaositra ho mpanjaka dia nitsangana izy ry havana ny taona ny vatan-dehilahy rehetra. Inona ho ianao ny zavatra nataony? Naka omby anankiroa izy dia nirasarasainy. Dia iny omby voarasarasa iny no nentina nanerana ny faritanin'Israely hoe zay rehetra tsy mety miady dia atao tahaka an'izao ny ombiny. Zay ny nazon'ny olona ary natahotra an'i Jehovah ny olona tamin'izany. Tsy nandeha moa Saoly fa Samuel mpaminany no teo akaikiny teo. Izao no voasoratra amin'ny Samuel voalohany toko 1:17 tapany 2. Samuel voalohany toko 1:17 tapany 2. Voasoratra hoe: na iza tsy mivoaka anaraka ny Saoly sy Samuel, dia tahaka ireny no anaovana ny ombiny. Dia nahazo ny olona ny fatahorana an'i Jehovah ka nivoaka toy ny olona iray ihany izy. Zany ny voasoratra ry havana. Na iza tsy mivoaka anaraka ny Saoly sy Samuel, dia tahaka ireny no anaovana ny ombiny. Tahotra, horohoro, zany angambany no fomba niantson'ny Saoly reto vahoaka ireto. Atoky ankaterena ihany nanerena ny lehilahy iady. Fantatsika efa voasoratra ihany koa misoratra masina hoe voaozona zay miazona ny sabany tsy handatsadra. Tonga ny fahavalo tsy maintsy miady, tsy maintsy mitsangana. Mba ho jerentsika kely zany. Fiantsonan'ny olona iady sy hitsangana izany. Marina fa resaka omby voarasarasa ny naseho Saoly an'ireto vahoaka reto. Ary ny marina kely hoe na iza tsy mivoaka anaraka ny Saoly sy Samuel. Saoly sy Samuel, mpanjaka sy ny mpaminany zany. Ho jerentsika amin'ny mahakasika an'izay ry havana. Ao amin'ny tapany 2 dia voasoratra hoe dia nahazo ny olona ny fatahorana an'i Jehovah ka nivoaka toy ny olona iray ihany izy. Ny fona aloha ny voadona voaloha natahotra n'Andriamanitra ny olona. Tsy natahotra ny Saoly, tsy natahotra ny Samuel, fa natahotra n'Andriamanitra. Nahazo ny olona ny fatahorana an'i Jehovah. Ary rehefa vita izay hoe natahotra ny Jehovah izy, dia nitsangana tao anatin'ny firaisan-tsaina. Tamin'izany fotoan'izany ilay fitiavan-tanindrazana ny Israely zany ilay tanindrazana. Tao koa ilay fitiavana ny tanindrazana akoatra ny fatahorana n'Andriamanitra. Ilay fitiavan-tanindrazana ny rehetra natonga firaisan-tsaina, fifiakatiavana, fiaraham-tantana, firaisanaina. Zany anie ry havana ilay ao anatin'ny firenena zany ho jerentsika zany hoe fatahorana n'Andriamanitra miteraka firaisan-tsaina zany. Nitsangana toy ny olona iray ihany izy. Ho antsika malagasy, ho an'ny fiangonana, ho an'ny fikambanana, ho an'ny ankonana natokantrano anankiray, zava-dehibe aloha ny fatahorana n'Andriamanitra sy zany hoe
mitsangana ao takany olona iray ihany. Rehefa misy moa ny fisarahan-tsaina dia korotana ny fiainana ka dia hojerentsika ry havana tena endrika zany hoe nahazo ny olona ny fatahorana an Jehovah avaizy zany ary ahoana ny zavatra nitranga taorianan'izay dia ny firaisan-tsaina. Inona ny zava-bita ny firaisan-tsaina? Firaisanaina, fifankatiavana sy ny ray tanjona iray vatsy iray aina. Samuel voalohany toko faharaiky ambin'ny folo andiny fafito tapany faharoa. Voasoratra hoe na iza tsy mivoaka anaraka ny Saoly sy Samuela dia tahaka ireny no anaovana ny ombony. Dia nahazo ny olona ny fatahorana an Jehovah ka nivoaka toy ny olona iray ihany izy. Na iza tsy mivoaka anaraka ny Saoly sy Samuela. Eto moa ry havana dia i Saoly vao atsangana ho mpanjaka, efa voaositra ho mpanjaka fa vao atsangana ho mpanjaka.
misy mahasamihafa an'izany mantsy ny fansorana dia natao kinafinafina ihany, ny vahoaka mbola be dehibe ny tsy nafantatra. Ilay teny hoe Saoly mpanjaka zany dia karazana tandindiny ny mpitondra ihany, mpitondra ara-pivavahana, mpitondra ara-panjakana. Andriamanitra moa ao amin'ny tsy hita maso indraindray dia tena ataoko hoe solo-tenan'Andriamanitra tokoa ny mpitondra fivavahana ohatra na ny mpaminany, ary Andriamanitra ihany no mangataka, Jehovah Andriamanitra mangataka mba hanajana ny mpitondra firenena zany. Misy fotoana nefa n'izy ireny dia mandany tenin'Andriamanitra ihany koa, na ataoko hoe tsy mankatony tenin'Andriamanitra. Eto aloha ny zavatra mahafinaritra, ny taoman'ny Saoly sy Samuel ny olona dia hiady amin'ny fahavalo. Tsy misy zavatra mifanohitra amin'ny planin'Andriamanitra zany. Fa ny olona indray kosa no terena, mahitsy mihitsy le teny hoe terena hiady, ndreo dia matahotra mantsy. Ao anatin'ny planin'Andriamanitra tsara mihitsy ny divana amin'ny fahavalo eto. Noho izany dia mila miain'ny mpanjaka sy ny mpaminany ny vahoaka. Misy fotoana riavana ilaina ny fankatoavana. Ny fankatoavana ny olona zay tompony fahefana dia marika ihany koa ny fankatoavana an'Andriamanitra. Nisy olona ny teny indray mandeha nanao fanadihadiana hoe rehefa manohitra hono ny olona sasany dia tonga mpanohitra daholo ny taranany. Na raha any amin'ny sehatry ny fiangonana misy mpanohitra dia lasa misy mpanohitra koa ny any amin'ny resaka politika. Misy mpandinika manao toy izany. Zay endriky ny any amin'ny fivavahana ihany ny endriky ny any amin'ny politika. Zany aloha mbola azo idikevitra, mety misy lafi mamarina, mety misy lafi madiso an'izany. Fa ny zavatra tena angatahana dia ny inotsika ny mpitondra amin'ny ankapobeny, indrindra fa ao am-planin'Andriamanitra. Eto tsisy resaka hoe mpitondra mitarika antsika amin'ny ratsy, na hoe Saoly sy Samuel mpaminany mitarika ny olona anao ratsy, fa mitarika ny olona hiady ho an'ny zanak'Israely, hiady ho an'ny planin'Andriamanitra. Na iza no tsy mivoaka anaraka ny Saoly sy Samuel dia tahaka ireny no anaovana ny ombony. Tena miteren'Andriamanitra tsika indraindray hiady riavana. Ianao zay tady tsy hanao zavatra io, misy fotoana Andriamanitra manery ianao hoe andana ataovy le izy. Nandray isika tsy samy ady, tsy samy tsangana, matahotra ny devoly ve, matahotra ny fahavalo ve. Misy toerana ny tson'Andriamanitra anao na ampanovan'Andriamanitra anao riavana, asa ampanovan'Andriamanitra anao, ataovy le izy. Mitsangana riavana. Misy fiatraikany amin'ny fiainantsika tokoa io. Misy fiatraikany io. Misy zavatra tsy apozintsika mihitsy. Misy zavatra mampanontany tenantsika ao amin'ny fiainantsika ao indraindray hoe fa naninona ary za zany? Fa naninona tiany tsy tanteraka? Fa maninona tsy tanteraka mihitsy ny faniriko? Fa maninona tsy mety fitratra mihitsy le tanjona? Aitao nisy zavatra ny takin'Andriamanitra tsy nataontsika riavana. Aitao nisy asan'Andriamanitra tsy vitantsika riavana. Aitao nisy fahosahosana dia natahotra ny fahavalo ara-panahintsika dia ny devoly. Aitao nisy famenarana ny anaran'i Jesosy, tsy samy mijoro ho tena kristianina marina, tsy samy mijoro amin'ny fankatoavana ny tenin'Andriamanitra, tsy samy miady miaraka amin'ny Jesosy tompo riavana. Tsaroa fa ny Andriamanitsika dia Andriamanitra mpiady mahery, Jehovah dia mpiady mahery. Mpanompon'Andriamanitra rehetra na ny kristianina dia natsoina hitsangana hiady. Ady eny zava-misy hita amin'izao tontolo izao hoe ady zao fiainana izao, fa saingy mpandresy isika noho ny ran Jesosy, noho ny amin'ny Jesosy maty teo amin'ny asfijaliana ary nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo ary niakatra ao any an-danitra ka manana fahefana any an-danitra sy ety tany. Riavanao, mitsangana rehefa miantso ny mpanompon'Andriamanitra, miantso ny mpitondra fanjakana amin'izay tena sitrapon'Andriamanitra. Eto moa ny fiangonana fahiny dia ny zanak'Israely mihitsy. Zay ny tsy hitovizany amin'ny firenentsika amin'izao fotoana izao. Ny firenentsika amin'izao fotoana izao tsy azo atao hoe fiangonana kristianina, tsy azo atao hoe fiangonan'Andriamanitra, fa firenena laika. Misy karazan'olona ao na mivavaka na tsy mivavaka, na manompo sampy na tsy manompo sampy. Zay ny tsy hitovizany tamin'ny andron'ny Saoly sy Samuel mpaminany sy ny amin'izao vaninandro iainantsika izao. Fa ny zavatra fantatra ny iraisana dia izao, ady izao fiainana izao, tsy maintsy miady isika. Ary vaovao mafaly no ambarako anao, efa nandresy Jesosy, afaka ho mpandresy ianao. Tsy hiady rery koa ianao ny tena marina. Fa Jesosy efa nampanantena fa omba antsika mandrakariva mbara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Fa mpanantenany zany, marina zany, tsy mandainga izy riavana. Ny anjarantsika dia mitsangana miady. Ny anjarantsika dia mitsangana miady. Miady tsara ny finoana hoy ny apôstôly zay. Mety tsy hitantsika mivatana riavana ny fanerena avy amin'Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Fa raha tsy miady isika, raha tsy mitsangana isika, dia meza ny fahavalo fotsiny. Raha tsy mitsangana isika, izy indray ny amotipotika sain'orotoro antsika.
mety hiteny angamitsika manao fiainako zao mety fa saingy zao tsy fantatra ny toeny tsy fantatra ny zavatra mety miandry ianao rehefa ho avy ny fitsaran'Andriamanitra fa raha Andriamanitra miteny midi ianao mitsangana ianao mijoroa ianao de zay ny tena izy ry havana ny devoly koa ny mety amitaka fa tandremy tsara ohatra mety ny fiainanao ivelany zay vola misy sakafo misy ohatra nytao salama ihany ny vatana fa saingy zao ny fanahintsika mety matory za zany tsy mino an'izao zavatra hoe misy olona tena mafana fo velona ara-panabea fa izy tsy mba miady mihitsy eo amin'ny fiainany tsy miady ara-panahy tsy miady amin'ny devoly tsy miady amin'ny fitoriana filazantsara sy ny fampandrosoana filazantsara tsy tena mino an'izany ary havana fa raha tena ao tsara ny ara-panahintsika sako no miteny aminao hoe mijoro ho mpiadin'Andriamanitra koa ianao mpiara-miasa amin'Andriamanitra koa ianao mijoro amin'ny fiarovana ny filazantsara an' Jesosy tompo ianao zany ny vo no hafantarana ny azo mba jereo ny diantsika no de voafitaka satanitsika ry havana ohatra ny metimety ny ivelany sy ny fiainana andavanandro fa ny fanahintsika tena reraka sy matory na tsy mahomby tsy mamono tena marina angambe raha tokony hamontsika de ohatrany hoe raviny fotsiny takan'le aviavy io ka dia raisy ny andraikitra hoy ny soratra masina manao na iza tsy mivoaka anaraka ny Saoly sy ny Samoela de tahaka ireny ny anaovana ny ombony. Kami ubiana
Samuela voalohany toko 1:17 tapany 2 voasoratra hoe na iza tsy mivoaka anaraka ny Saoly sy Samuela dia tahaka ireny no anaovana ny ombony dia nahazo ny olona ny fatahorana an' Jehovah ka nivoaka toy ny olona iray ihany izy dia nahazo ny olona ny fatahorana an' Jehovah ka nivoaka toy ny olona iray ihany izy. Ny zavatra nafinaritra tao anatin'izany teny izany ry havana dia tsy hoe ny fatahorana an' Saoly sy Samuela nahazo ny olona fa ny fatahorana an' Jehovah. Zany zavatra dinitsika voalohany anatin'ity tapany 2 ity. Matetika ny zavatra tena mahazo antsika tokoa dia fatahorana pasteur ohatra indray na zay verina fa olo-dehibe na dada sineny ao anatiny, ny dadatoa, ny patron, ny mpanohana rabola, ny mpitondra fanjakana, zany tahotr'olona zany ny tena mariny. Mety ny tahotra mivady aza ny mety mahatonga ny olona sasany ny mivavaka na tahotra ray aman-dreny fa le ao-pony tsy tena ao amin'i Jesosy loatra. Eto ry havana ny tahotra an'Andriamanitra nahazo ny zanak'Israely dia nahazo ny olona ny fatahorana an' Jehovah. Io fatahorana an'Andriamanitra io nolazaina fa fiandoham-pahendrena hoy ny Solomona raha nanoratra ny oabolana izy. Fiandoham-pahendrena zany ny fiandoham-pahendrena amin'ny fiainana ry havana matahotra an'Andriamanitra. Mba manahoana ny fatahorantsika an'Andriamanitra? Mba manahoana ny fanomezantsika haja an'Andriamanitra na fanajantsika an'Andriamanitra? Zany anena fa atsika miara-miasa aminy. Zany efa atsika mandinika hoe inona ny zavatra takiny amintsika. Tsy afaka andeha lavitra mihitsy ny fiarahantsika amin'ny tompo raha tsy ao tahotra an'Andriamanitra io aloha. Mety misy olona hiteny man hoe za tsy matahotra an'Andriamanitra fa za tia an'Andriamanitra. Endre tompoko tsara loatra zany. Fa indraindray ohatra ny mety vava fotsiny zany na eo am-bava fotsiny. Fa za tena miteny aminao fatahorana an'Andriamanitra aloha. Vitsy ny olona tonga dia tia an'Andriamanitra fa tsy matahotra azy zany. Miainga amin'ny fatahorana aloha dia rehefa any ariana ny mitombo amin'ny fanaranan' Jesosy sika ilay fitiavana amin'izay ny anompontsika azy rehefa avy ao. Ary rehefa hita fa natahotra an'Andriamanitra reto zanak'Israely reto dia nivoaka toy ny olona iray ihany izy. Nivoaka toy ny olona iray ihany zany hoe ray saina tanteraka vonina hiady amin'ny fahavalo. Ny ray saina tanteraka vonina hiaro ny voninahitran'Andriamanitra na voninahitry Jehovah izay nahafantarana ny zany atao hoe taranak'Israely zany. Firaisan-tsaina, fahavononana, fifankatiavana. Zany iray aina iray vatsy ny olona natahotra an'Andriamanitra. Zany ny tokony mbola iainantsika ry havana. Mampalahelo tokoa ny fianakaviana. Mampalahelo tokoa ny fikambanana. Mampalahelo tokoa ny mpiara-monina, ny mpiray firenena izay miady hatrandro. Sady mikorotana ny tsy mateza no maty antoka be dia be ny tsy fanambina an'Andriamanitra ao anatin'izany ry havana. Raha misy fahavononantsika tena hiaraka hampandroso ny filazantsara n'Andriamanitra na ny filazantsarani Jesosy sy ny fanjakan'Andriamanitra dia zany ny tena zavatra andrasan'ny tompo amintsika ry havana. Ao anatin'ny fatahorana n'Andriamanitra, ao anatin'ny fitiavana ny tompo, ao anatin'ny famasinana, ao anatin'ny fahamarinana ihany koa raha izay ny ilazana azy. Tsisy fiatsaram-belatsy. Nafinaritra tamin'izany fotoana izany. Ary ao am-baiboly no jerena vitsivitsy ihany ny teny milaza an'izay resaka hoe tahaka ny olona iray izay. Tamin'ny andron'ny Solomona koa nisy an'izany hoe nideran'Andriamanitra toy ny feo iray ihany ny zanak'Israely. Tamin'ny fotoana ny andron'ny Mosesy kosa tamin'ny andron'ny nivoahany zanak'Israely avy any Egypta dia nahitana sotra ihany koa fa faly ny vahoaka ary nideran'Andriamanitra toy ny feo iray ihany. Ry havana, manao antso ny tompo amin'izao fotoana izao. Te havita zavatra ve ianao? Te handeha lavitra ve ny fianakaviana? Te handeha lavitra ve ny tokantrano iray? Te handeha lavitra ve ny fikambanana na ny fiangonana? Te handeha lavitra ve ny firenena? Ny firaisan-tsaina, ny fifankatiavana, ny firaisanaina, firaisan-tanjona, fiarah-mientana. Zany zavatra zany no ilaina ry havana. Ny zanak'olombelona raha nanao ny tilikambo-babela dia Andriamanitra mihitsy ny vavolombelona fa tsisy ho voasakana izay rehetrarehetraretin'ny olombelona satria nyraisaina ny olombelona. Voaterinidin'Andriamanitra ny fomba nanaovany azy dia narony ny lelany angambany, nataony teny samy hafa ny teo amin'ny lelany tsy mifankahazo teny ny olona ka zay niaraka zay mifankahazo teny ihany niaraka dia niparitaka niaraka tamin'izay ny zanak'olombelona. Zay ny fomba nanaparitan'Andriamanitra ny olombelona ry havana. Fa tsy voasakana izay neritreretin'ny olona satria iray aina, iray saina, iray tanjona, iray fiteny ny olona tamin'izany fotoana izany. Ka raha fehizina ny teny dia tsotra ihany. Nahazo ny olona ny fatahorana an' Jehovah. Aoka ny fatahorana an'Andriamanitra no mahazo antsika fa tsy fatahorana olombelona.
tsy enatr'olona tsy fitadiavana tombotsory avana ny anaovanjavatra anankiray fa mifatahorana sy ny fitiavana n'Andriamanitra raha hitaritsika kely ary rehefa tonga izay fatahorana n'Andriamanitra zay dia miara-mientana ny olona miara-mientana hiady hitady fandresena ao amin'ny Jesosy tompo nefa nampanantena ny tompony. Jesosy eneny mampandresy antsika fa tsy isika akory mandresy ho azy amin'izao hoe zao ny voasoratra manao hoe na iza tsy mivoaka anaraka ny Saoly sy Samuel dia tahaka ireny no anaovana ny ombony dia nahazo ny olona ny fatahorana an Jehova ka nivoaka ny olona toy ny iray ihany izy. Ny olona dia tokony anaraka ny Saoly sy Samuel, zany no taritafika tondra fanjakana tondra fivavahana tamin'izany fotoan'izany manoloana ny fahavalo. Mila manaraka isika ry havana, mila mitsangana miady isika ary ao amin'ny fatahorana an'Andriamanitra sy ao amin'ny firaisan-tsaina natanterantsika an'izany Jesosy manome ny fanahy masina ho antsika ahafahantsika miraisaina. Jesosy efa niteny fa didy vaovao nomeko anareo dia mba hifankatiavanareo. Ivavaka isika. Ry Jesosy tompo zanak'Andriamanitra, misaotra anao zay ny amin'izany teny zany. Fa na iza tsy mivoaka anaraka ny Saoly sy Samuela dia ho tahaka ireny no anaovana ny ombony. Dia nahazo ny olona ny fatahorana an Jehova ka nivoaka toy ny olona iray ihany izy. Izay Jesosy io dia vonona anaraka anao sy ny mpanomponao ihany koa sy ny torolalana apetraka ny mpitondra fanjakana raha ilainy zany ao amin'ny sitraponao sy ny fanaovana ny sitraponao ihany nefa. Mangataka aminao zay mba ho aminay ny fatahorana anao. Mangataka aminao zay mba ho aminay Jesosy io zany fitiavana anao zany koa fa tsy mifatahorana fotsiny ihany. Ary na iza miara-mientana miara-miasa te hampandroso ny fanjakanao meo fifankatiavana meo firaisan-tsaina meo firaisampo firaisanaina avy amin'ny fanahy masinao zany dia misaotra betsaka Jesosy. Amen. Saloy mpaindrena saloy mpaindrena fandaharana ranao isa-maraina eto amin'ny ACM radio ny alatsinainy hatramin'ny zoma amin'ny 10 sasany maraina ary ny asabotsy sy ny alady amin'ny 10 maraina. Saloy mpaindrena iarahana amin'ny Eranefson. Saloy mpaindrena saloy mpaindrena fandaharana ranao isa-maraina eto amin'ny ACM radio saloy mpaindrena iarahana amin'ny Eranefson. fiadanana honao ampifaliana indray no iarabananao zay manaraka nyity fandaran'ity riavana amin'izao ora sy fotoana izao. Ivavaka isika. Ry Jesosy tompo zanak'Andriamanitra velona, tompony fahefana any an-danitra sy ety tany. Miantso an'Andriamanitra ray amin'ny alalanao zay Jesosy, ary manatona ampanetretena sy ampasahina ny fiandriananao. Misaotrany amin'ny tombonandro, misaotrany amin'ny famondrapo, misaotrany amin'ny fahasoavana zay nandrakotra ny fiainanay. Apetraka ampelantananao zao fandaran'izao mba hitondra fampahirezana, fahalalana, fanasitranana, fifaliana, fiadanana, faherezana ho an'izay rehetra miaino zany. Ampidiny ny fanahinao masina Jesosy io, fa zava-poana ihany zao raha tsy miasa amin'ny alalan'ny fanahy masina ianao. Dia ho anao ny voninahitra, misaotra Jesosy tompo. Amen. Efa nandinika n'ireny mpanakanto, mpanabe zay mana-talenta rehetra sy afaka mametraka hafatra ve ianao. Nisy mpanakanto anankiray zay ry havana namorona hira, dia ny zavatra nagaga atao anatin'ny tononkirany dia ataontsika andini-tsoratra anankiray fotsiny na fehezanteny anankiray ny ilazantsika zay no niverimberina tena nandritry ny 3 minitra na 4 minitra amin'ilay hira. Ny anankiray indray ohatrotra an'izay ihany anaran'olona fotsiny niverimberina teo nandritry ny minitra vitsivitsy. Tahaka an'izany koa mpametraka hafatra amin'ireny mpanabe reny. Samy manana ny hafatra pitainy, sasany momba ny fahasalamana, sasany momba ny sotoavana malagasy, sasany momba ny fahendrena, samy manana ny hafatra. Ny antsika koa, mpanakanto venao, mpanompon'Andriamanitra venao, kristianina venao, inona ny mba hafatra mba tianao ampitaina amin'ny taranaka faramandimy sy amin'ny olona zay menonao. Nisy mpanao salamo anankiray izay nanana ny azy koa. Zao ny voasoratra ao amin'ny salamo 5:20
salamo fasimby valopolo andiny voalohany dia izao no nataon'ny mpanao salamo manao hoe ny famindram-pony Jehova no iraiko mandrakizay hatramin'ny taranaka faramandimby no ampifantarany vavako ny fahamarinanao. Ny famindram-pony Jehova no iraiko mandrakizay zany ny mpanao salamo any. Ny famindram-pony Jehova no iraiko mandrakizay. Ny mpanakanto dia samy manana ny hirany ary tsy azo metsiny izy amin'izany zavatra zany fa zay ny azy masaka ao am-pony. Fa ny ty mpanao salamo ty dia zao ny famindram-pony Jehova no iraiko mandrakizay. Io resaka hira io dia anisan'ny fitaovana anankiray ahafahana mampita hafatra. Ary zay ny mazavatra ho resantsika voalohany avana. Marina foana ny tenin'ny tompo hoe ny abetsahan'ny fo no itenenany vava, ny ao am-pony itenenany vava, dia tahaka an'izay koa izay ao am-pony ny olona ny avoakany amin'ny hirany. Na izy mpanakanto izy na iza. Anjarantsika ianao mijery inona ny tena mba hirahiraintsika, inona mba ambetitentsika, inona mba tena mivoaka eo mivavantsika. Eto hira no resahana ry havana. Safidy io. Tsy afaka hitentsika tsy mety ny hira afa-tsy hira rapila zany tsara. Malalaka ny olona fa saingy zao zay ny hafantarana inona ny ao anatin'ny fony ry havana. Ary eto moa dia hoe famindram-pony Jehova mba anisany ho resantsika. Fa maninona izy ndray ny famindram-pony Jehova? Tsapany ty mpanao salamo ty loatra fa tsara ny famindram-pon'Andriamanitra. Tsara no ny aina ny famindram-pony ary mandrakizay ny famindram-pony. Asa mba efa tsapanao manokana ve zany? Nao mba hojerentsika kely amin'ity andro ity. Ary am'tapany faharoa izy dia tsotra ny teniny manao hoe hatramin'ny taranaka faramandimby no ampifantarany vavako ny fahamarinanao. Ny vavako eto ndray tsy ny teny izy hoe hira. Azo atao hira ihany koa izay fa mety tena teny mihitsy ampitainy zany, mety toro-teny zany, mety afatra mivantana mivavy zany ry havana. Ampafantarina ny taranaka faramandimby ny fahamarinan'i Jehova. Efa mba napita ve ianao any zanakao? Zay moa verina foana e. Ho antsika kristianina matetika dia ankintsika tokoa amin'izay mpanabe any am-piangonana afatra. Fa itsika dia ao tokantrano mazava ho azy ny famelomana ny vady aman-janaka ny voalohany ho an'ny ray aman-dreny. Fa eto any dia somary ametraka kely ihany. Manana afatra ampitaina amin'ny taranaka ao faramandimby ianao momba an'i Jesosy Kristy sy momba fivavahana kristianina. Ary zavatra io ry havana ataontsika hoe mipita, faneva mipita zany, jiro mipita, fanily mipita, azonitsika hatramin'ny farany, mandra-piavon'ny tompo eny amin'ny rao an-lanitra dia hotoroina, azavaina amin'ny olona, ampitaina amin'ny olona ny fahamarinan'Andriamanitra. Zava-dehibe loatra ny atao hoe fahamarinana, satria misy ny atao hoe fahadisoana na fahadisokevitra. Za miny fa mifaray masin'Andriamanitra anazavantsika amin'ity ora sy fotoana ity. Ohatrany ahoana zany hoe mampita ny fahamarinan'Andriamanitra amin'ny taranaka faramandimby izany. Ezakao tompo itady izay mahafaly anao, naiza lesy atao fanirina tsy tahitany fo ny oendry sy mba hiatsara anakanao Jesosy, fianao no niantso sy ny fidy iaritrana mindra fo ary kunita ny fandresena azoko atrizao de fahasoavana. Izao mino anao, hanao ny asy izay nataonao, hanaiky hafana fo hazoto anao mandrakiza. Ezakao tompo, hanao zay mampifaly anao, naiza lesy atao ny fanirina sy tahita
milatsa anakanao Jeso fianao no miantso sy ny fidy ay miaritra namindra fo ary kiomita ny fandrese azoko atrizao ny fahasoavana afana fo hazoto anao mandrakiza ianao no miantso sy ny fidy ay niaritra namindra fo ary kiomita fandresena azoko atrizao fahasoavana afana fo azoto anao mandrakiza afana fo anao mandrakiza salamo fasimy valopolo andiny voalohany voasolatra hoe ny famindrapon'i Jehova no iraiko mandrakizay hatramin'ny taranaka faramandimby no ampahafantarany vavako ny fahamarinanao. Ny famindrapon'i Jehova no iraiko mandrakizay. Io famindrapo io no tsy nalandritrantsika hoy ny soratra masina riavana. Zay koa ny hevitra ny mpanompon'Andriamanitra. Ny famindraponao no tsy nalandritranay. Ny famindrapon'Andriamanitra no mahatonga antsika mahazo tombonandro. Mbola mahazo fahasalamana, mbola velonayna soamatsara, mbola famindrapon'Andriamanitra natonga antsika ho tafita amin'ny fianarana ho an'izay afam-panadinana. Misy olona mety mieritreritra fa ny fahaizany, misy olona mety mieritreritra fa tena izy mihitsy ny mailo tsara, tena mahay miaina tsara, misy lafiny marina kely zany, misy anjara birikitsika tokoa ry havana. Fa ny tena marina ny famindrapon'Andriamanitra dia ao ambadik'izay le hoe fahasoavan'Andriamanitra. Famindrapon'Andriamanitra miaraka amin'ny fahasoavan'Andriamanitra matoy izao anao, matoy izao antsika, tadidio tsara amin'izao vaninandro iainantsika izao. Fa misy olona any mba te hiaina tahaka anao fa tsy velona intsony. Misy olona any mba te hiririo fa tsy mety no fahasalamany, tsy maintsy mijano ambony fandriana izy. Misy olona any mba te hanao zavatra fa tsy afaka ry havanao. Saora ianao an'Andriamanitra matsapa hoe tena velonaina. Za misy fotoana mahita an'ireny le tovolahy sy tovovavy milahatra mampisehoana tsara tarehy sy ny abikana ireny dia lasa ihany ny eritreritry hoe andeho aiza, hoentinaiza le atsara tarehy, hoentinaiza le tanjaka, hoentinaiza le fahatsarana maha-olombelona rehetrarehetra. Fa nizay raha mety nentiny olona any amin'ny zavatra hafa ry havana, mivadika any amin'ny faratsiana, mety mivadika any amin'ny zavatra hafa mihitsy io raha mitoy dia mitoy tsy voatana intsony. Ho atolotra ho an'iza ny atsara tarehinao raha matsara, raha matsapa teny ianao fa tsara tarehy. Ho atolotra ho an'iza ny tanjaka ao raha matsapa teny ianao fa matanjaka. Ho atolotra ho an'iza ny mombanao sy ny fahaizanao rehetra sy ny volanao raha matsapa ianao fa feno fahasoavana amin'izany lafiny ara-bola sy ny fahaizan'izany. Mira ny famindrapon'Andriamanitra. Tsotra ny dikany io teny io hoe hideran'ny tompo ahy. Ny safidy hideran'Andriamanitra. Betsaka ny mpanakanto fantatro ny safidy hihira ho an'i Jesosy tompo. Tsy afaka manao hira-pitiavana tsotra izy. Fa saingy safidy fotsiny izy zara hira dia hira ho an'Andriamanitra. Safidy io, tsisy hifanereny io ry havana. Ary io misy resaka toe-panahy, misy resaka fahatsapana manokana, mety misy resaka antso manokana koa aza. Nen'ity mpanao salamo ity dia tsotra ny azy. Ny famindrapon'i Jehova no iraiko mandrakizay. Ry havana, eto dia todika kely amin'izay fideranany tompo izay. Mety tsy mahay mihira angamba ianao, fa afaka miresaka ny famindrapon'Andriamanitra ianao. Afaka midera ny fahatsaran'Andriamanitra amin'ny alalan'ny vava, fotsiny ianao hoe tsara ny tompo.
tsara Jehova, tsara Jesosy, tsara ny asan'Andriamanitra, tsara ny asan-tanany, tsara indrindra zany ho isoratra masina na Andriamanitra raha ny resy lahatra fa ny zavatra nataony dia tsara indrindra tamin'ny fotoan'androny. Mba hitanao hoe ny fahatsaran'Andriamanitra eo amin'ny fiainana amin'izao fotoana izao. Nandray misy olona ry havana ny zavatra hitany dia ny tsy mety ataon'ny olona, tsy mety hitany, ny hitany eo amin'ny fiainany dia ny tsy mety ataony, ny tenany ny hitany, tsy mety mahita ny fahatsaran'Andriamanitra izy amin'ny masoandro miposaka maraina ny andro, tsy mahita ny fahatsaran'Andriamanitra izy amin'ny zavaboary manodidina azy, fa ny zavatra masorena azy dia ny zavatra tsy mety, zavatra nataon'ny olona tsy mety. Aoka tsika Iova raha tena kristianina ry havana, aoka hiratra ny masom-panahintsika hoe Andriamanitra ampahirato matsy ka hita ny fahatsaranao anatin'izao faratsiany zanak'olombelo zao, ao anatin'izao faratsim-piainana misy etsy sy eroa maneran-tany zao, ampahirato foana maso ka hita fa tsara ianao, misy Andriamanitra tsara ao, fa azadinoina koa fa misy devoly ao manao zavatra ratsy, tsy tonga ratsy angalatra sy mono ary andringana. Ary indrindra ny tena vao mainka tokony atonga antsika hira ny famindram-pon'i Jehova, hira ny fahatsaran'i Jesosy Kristy Tompo satria ao amin'ny tontolo misy antsika dia tontolo misy devoly, kanefa tsika dia matsapa fiadanana, kanefa tsika matsapa fanasitranana, matsapa fomba an'Andriamanitra, tsika misy fiarovana ao, tena mendrika io dia raina ny tompo ry havana. Za samy lazanao amin'izany, mendrika io dia raina izy, mendrika ankalazaina izy, ho azy ny dera sy ny haja sy ny voninahitra mandrakizay. Raha ohatra ianao tena mpanakanto, mampirisika anao mba hira tena ho an'Andriamanitra amin'ny fonao manontolo, tsy hoe nataon'ny sasany dia mba manao koa ny sasany. Zavatra misy mantsy zany, mba manao ny ana dia mba manao koa zahay, mba misy manao zany dia mba ataonay koa, fa tsy tena any-po, tsy tena mivoaka avy any anaty. Io moa ry havana tsy afaka hifampitsarana. Misy Andriamanitra mandinika ny vosony fo ao, ny zavatra anankiray tena tiana ho lazaina fotsiny dia zao, mihira ho an'Andriamanitra. Dia raha ny tomponao, ary tsy voatery amin'ny alalan'ny hira, fa amin'ny alalan'ny tehaka tokoa, na amin'ny alalan'ny fihetseponao, na amin'ny alalan'ny vavanao fotsiny aza dia efa afaka miderana zany famindrapon'Andriamanitra zany ianao. Fa ny mpanao salama eto dia hira mihitsy ny resahany. Mandrakizay ito Maria kely le resaka mandrakizay. Nandray tsika mety mandalo fotsiny ny fiderana, mety mandalo fotsiny ny fanekena ny falebiazan'Andriamanitra, fa rehefa avy eo verindalana mihitsy na mangatsika na tsy fantatro ny ilazantsika azy. Fa ny mpanao salama eto dia mandrakizay. Anisan'ny zavatra anankiray tena nyrasana amintsika ry havana, zany hoe manompo mandrakizay, midera mandrakizay, mivavaka mandrakizay, manao sitrapon'Andriamanitra mandrakizay. Tadiodio zany ny androm-piainantsika manontolo, isika manontolo aneka an' Jesosy, azadinoana mihitsy zany zavatra zany. Ary zay ny ampahirezako anao manokana, mba tsy anisan'le olona mafanafana fo mandritry ny herintaona na 5 taona fotsiny ianao, fa mandra-piavy ny farany, mandrakizay famindrapony, dikan'izay mandrakizay koa ny fanompontsika azy ry havana. Raha mbola eto ambony tany ianao, aza mieritreritra mihitsy izy vanim-potoana tsy hanomponao ny tompo, raha tena efa nanolo tena ho an'i Jesosy marina ianao. Ho an'ny olona tena ny fanena tamin'i Jesosy dia mandrakizay ny fanomponan'i Jesosy. Tsy miova io, na inona miova amin'ny fiainana, ny zavatra rehetra mety iova ry havana, ny anaram-piangonana azo ovaina, ny olona manodidina anao mety isy zavatra iova, fa ny fanomponan'i Jesosy tsy miova. Zay ny tena tiako marihana. Ny zavatra rehetra hoy ao mety mbola iova ny manodididina anao ao, fa ny fanomponao an'i Jesosy, ny famonjen'Andriamanitra, ny fiantson'Andriamanitra sy ny famindrapon'ny tompo tsy miova mandrakizay. Ho iraiko mandrakizay ho mpanao salamo zany famindrapon'i Jehova izany. Envoie ton esprit saint, ton feu d'amour divin, déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout ce qui refuse en nous de t'aimer. Du sang de ton agneau déverse en nous le flot des abondantes eaux de ton pardon. Viens inonder nos vies, restaure-nous, guéris ton Église. Reçois de nous, Seigneur, le chant de notre cœur, du lieu où tu demeures.
sanctifier ton corps parfait. Du sang de ton agneau, déverse en nous le flot des abondantes eaux de ton pardon. Viens inonder nos vies, restaure-nous, guéris notre monde. salamo fasiamvalopolo andiny voalohany voasoratra hoe ny famindrapon'i Jehova no iraiko mandrakizay hatramin'ny taranaka faramandimby ny ampifantarany vavako ny famarinanao hatramin'ny taranaka faramandimby ajantsika kely eo riavana hatramin'ny taranaka faramandimby zany hoe trany amin'izay farany takatry ny fahavelomanao midika an'izany raha misy afatra ampitaina amin'ny alalan'ny boky amin'ny alalan'ireny CD sy ny sisy ireny na feo zany mazava ho azy na video dia apetrao amin'ny taranaka faramandimby misy zavatra riavana misy olona tsy te hiditra lalina amin'izany tena tsoroko anao mihitsy zany mahafantatra hoe aloha izy anao zay tiany atao any mahafantatra ny tokony atao izy tsy tompoko mahafantatra an' Jesosy venao tena mila ampitaina amin'ny olona ny fahamarinan'Andriamanitra ary zay no itodika manokana amin'ny ray aman-dreny ary avana inona ny afatra nampitainao tamin'ny zanakao ary tamin'ny taranaka faramandimby miainga amin'ny zanaka ane zany ianao tsy afaka andingana any amin'ny zafikely mihitsy mety azo atao ihany aloha zany ray aman-dreny nareo rakizy zany nafa vianao zafikely iresako manokana azo atao ihany angamba zany fa tsoroko anao mihitsy fa misy adiditsika ray aman-dreny ny fampitanany ny afatra Andriamanitra sy ny tenin'Andriamanitra amin'ireo taranaka faramandimby reo niny lasa kristianina nirinany raha mbola tsy tonga an' Jesosy amin'ny andro havelomantsika azadinao zany raha mbola tsy tonga ny tompo dia mbola hisy taranaka mifandimby ao mandra-piavon'i Jesosy eny amin'ny rahaolanitra inona no entin'ireo taranantsika ireo ary tia ny tena zavatra anankiray everiko fa zava-dehibe hoe amin'ny vavako zany hoe tena tia ny tenenina mihitsy hoe tena feony izao mihitsy mampita an'le izy aloha fa tsy ny olona mampitapitao any mba tia ny tenenina hoe mba hafarikely ireo olona ireo mba resao izy enao mihitsy raha mbola azo atao taka nyity mpanao salamo ity no mampita an'le izy amin'ny olona amin'ny taranaka ao raisao tanan'izany ry havana aza atao zavatra moramora na ambany masy io mety foana zay ataony efa mahafantatra ny mety ireo tsy tompoko ao raha misy zavatra tena ampifantarin'Andriamanitra anao raiso am-po amin'ny tena izy ny ampita an'izany amin'ny zanakao tena atao zava-dehibe ao am-ponao hoe zao ny afatra
misy afatra ty ampitaiko an'ireto zanako reto. Azao ny zavatra tokony ho fantatsika ry havana, adidy zany asan'Andriamanitra zany. Anay ho anay manokana izay ataoko hoe mpampita ny afatry ny tompo mivantana toy izao, dia misy olona indraindray miteny aza miresaka fampianarany olona fa ny anao fotsiny toriny e. Be dehibe ny olona efa eniko ny teny izany tamiko. Dia hoy tamin'ny olona manao hoe raisiko toy ny asan'Andriamanitra manitsy zavatra diso ry havana. Matetika kely amin'ity resaka fahamarinana ity mantsy aho. Anao hoy Jesosy, manamasina azy amin'ny fahamarinana fa ny teninao no fahamarinana. Anisany adidy, aleo tena tsorona amintsika, adidy ny fampitana hafatra marina, adidy ny fanitsiana ny fampianaran-diso ry havana, adidy ny fandrodanana ny hevi-diso eo amin'ny sehatra ny fivavahana. Azadinona fa ny hevi-diso rehetra ny tsy avy amin'ny fanahy masina. Raha vakianao ny Jaona 5:17 dia izao ny voasoratra amin'ny tapany farany eo hoe na ny marina itary-dalana nareo amin'ny marina rehetra izy. Any amin'ny tapany voalohany izy fanahy ny fahamarinana ny fanahy masina. Ho avy aminareo izy ny fanahy dia ny fanahy ny fahamarinana. Zany hoe ny zavatra diso dia tsy avy amin'ny fanahy masina. Ny zavatra diso dia tsy avy amin'Andriamanitra fa navelany eo fotsiny eo. No ny antony be dehibe ny ery havana namelan'Andriamanitra zavatra diso hipetraka eo amin'ny sehatry ny fiangonana mandritry ny 10 taona na 20 taona. Misy antony aho. Ary mino aho fa Andriamanitra mitady lalana anarenana an'izany. Indrindra alohan'ny hiviany Jesosy eny amin'ny raolanitra. Manamasina azy amin'ny fahamarinana fa ny teninao ny fahamarinana. Zany hoe ny zavatra tsy marina zany dia tsy masina raha ny tena marina. Ny hevi-diso na fampianaran-diso dia tsy masina zany ny tena marina. Aza tao ambanimbany zavatra hoe misy zavatra tsapanao fa diso na tsy marina eo amin'ny sehitry ny fanomponao ny tompo na ny fiangonana misy io tsy dia maninona loatra e, manahirana zany e, mampiady zany e, mampisarabazana zany e, fa tsy dia maninona fa velao eo ihany. Tsy matotra loatra amin'ny fijeriko manokana izay mialatsiny amin'ny fijeriko aho. Tsy dia fahamatorana loatra zany ry havana amin'ny fanomponan'Andriamanitra. Fa isika mitady zavatra marina izay mba tena heverina fa avy amin'Andriamanitra. Ary mandrodana zavatra diso, raiso toy ny asan'Andriamanitra ny mandrodana zavatra diso. Ny fampianaran-diso, ny hevi-diso, ny fanahy mamitaka sy ny fanahy mampivily rehetrarehetra, roatsika amin'ny anaran'i Jesosy Tompo zany. Aoka hijoro amin'izany ianao. Misy fotoantsika kristianina mionona fotsiny efa mety e. Jereo fa be dehibe mpiangona e, jereo fa hafa-panadinana e, jereo fa vita daholo ny trano namboarina e, jereo fa zao aza sina olana loatra fa tsy dia olana zany e. Za samy teny aminao androany fa raha mandeha ny 100 taona sy ny 200 taona misy fiatraikany zany. Ny tsara indrindra dia hoe inona ny marina ny fanomponan'Andriamanitra. Ity mpanao sala amin'ity dia milaza fa ny vavany mihitsy ny ampitan'izany, ampafantatra an'izany amin'ny vavany izy ny fahamarinana ny Jehovah Andriamanitra. Aizintsika ry havana, mba ao anatinao ve zany zavatra zany? Mba malinanao ve? Mba tsapanao fa misy antson'Andriamanitra ve? Tonga aminao mba apita ny fahamarinan'Andriamanitra. Tsy afaka apita ny fahamarinana tsika aloha raha tsy efa andraisitsika ilay fahamarinana. Raha isika raha sanatria miaina amin'ny zavatra diso, ahoana moa ny ampitantsika zavatra marina? Fantatsika fa Jesosy ny fahamarinana. Ary io indrindra no amara-paranako azy ry havana. Jesosy ny fahamarinana. Zany hoe dikan'izany tsy anara-piangonana mihitsy ianao ny fahamarinana. Ary raha resaka fiangonana hitantsika isan'andro io mbola samy tsapatsapa daholo mijery fitaratra tsika ry havana, izay ny filazan'ny apôstôly azy. Tsy afaka hiteneny anay ny tapaizana ambony indrindra na niana ny aniza tsisy. Samy mbola mety hitombo isika, samy mbola mety handeha lavitra isika, samy mbola mpikaroantsika na dia samy efa miangona ary sady efa manompo ny tompo. Dikan'izany misy ivoarana eo. Aleo tsorina amintsika izany zavatra izany. Fa ny marina indrindra dia Jesosy irery ihany. Jesosy ny fahamarinana ry havana. Ary izay ny mba ampitaina amintsika amin'izao fotoan'izao hoe anisany mpampita ny hafatra marina ve ianao? Mpampita ny hafatra marina ohatra midika mpiara-miasa amin'ny Jesosy Tompo. Mampita hafatra diso ianao ohatra midika miara-miasa amin'ny devoly mpandainga. Raha misy zavatra tsapanao fa diso, aza ampitaina amin'ny vavanao tsony. Mangina raha tena misy fotoana tokoa izy na leo raha angina aloha fa mampiady zany na mampisaraka dia mangina ary. Za manokana dia tena manao antso hoe mitady olona Andriamanitra apita ny fahamarinana, apita fahamarinana amin'ny vavany. Nanay fahosana ny ry havany, mialatsiny amin'ilay teny hoe fahosana. Amin'ny teny vahiny izy dia atao hoe lâcheté. Misy olona osaosa tsy sa miteny, tsy sa mampita, tsy sa mampafantatra, satria asa misy olona
manam-bola ve misy olona manam-paizana ve misy olona matanjaka ve de manahirana le izy fa za miteny aminao androany fanay masina ny eo amintsika mijoroa amin'ny fahamarinana ry havana ampitao ny fahamarinana iainy ny fahamarinana fa zany mampanompon'Andriamanitra antsika zany koa ny atao hoe fahamasinana ny fahamasinana tsy hoe endry be fotsiny ianao de tsy mandainga tsy mijangajanga tsy manao ratsy tsy manao ninina tsy zay fotsiny fahamasina anisan'ny fahamasinana zany fa mbola anisan'ny fahamasinana koa ny fijoroana ny fampianarana marina anisan'ny fahamasinana ny fananana fanamasina marina fa tsy fanamamitaka sanatry tsotoko anao fa mety isy ny fanamamitaka eo anivon'ny fiangonana isan-karazany olona isan-karazany be dehibe ny zavatra mety amitaka atsika tsy avy amin'ny tompo ry havana ny tompony anazavantsika bebe kokoa mihoatra noho zay fanambarako zay ivavakasika misaotra Jesosy ena amin'izany teny zany fa ny mpanao salamo dia ihira ny famondraponao mandrakizay ny mpanao salamo dia apita ny fahamarinanao mamivavany amin'ny tramin'ny taranaka fara mandimby mandrakizay aoka ao aminay zany hafanana izany idera ny famondraponao apita ny fahamarinanao ho tahina zay rehetra mienjo onjam-peo zao Jesosy amen. Salohim-paindrena salohim-paindrena fandaharana ranao isa-maraina eto amin'ny ACM radio ny alatsinainy hatramin'ny zoma amin'ny 10 sasany maraina ary ny asabotsy sy ny alady amin'ny 10 maraina salohim-paindrena iarahana amin'ny Eran FM